Chanteclair, Niakoutzik, Vita Malagas, Manoul Tchanaou, Tskoun. Fromagerie, un de massage. Qui te mis fofau? Béga, fromage vovau, un jamoloué. Fromage béga, la saveur est là. Manoul Tchanaou, Tskoun. Et yamni le Havre Café Tiva de Tinge, nous misen et yamni zo, tona isa, oi, karekaja sa kafa robinja, si yamni chef louvanzei, manamaseka simsananzei, fanamasana et yamni le Havre Café Zemirabani, chef louv. Merabano, mademoiselle Diar, et sotako ni ekipani TV Plus, ton getom nai, ton le Havre Café. De sotrako an panoana ny Chantecler sy ny fromagerie Béga. Izay indrindra satria dia miaraka amin'ny panoana ny fandaharana isika dia ny akondro Chantecler sy ny fromage Béga. Hatrany aloha izany atao anatin'ny fandaharana tsikoina fa hoentinay mivoaka kely ety amin'ny Le Havre Café ety indray ianao ho amin'ny ty fikarakarana ho amin'ny ity anio itsika. Inona ary izay sakafo ny karakaraina ho atolotra ho amin'ny mpijery izay chef Louf? Ny zavatra karakarantsika andro moa izany dia satria miresaka momba ny akoho ny Chantecler dia ampiasa ny blanc de poulet Chantecler tsika dia ho ataotsika croustine de volaille farcie au duxelles de champignon de Paris dia miaraka amin'ny saosy fromagère ampiasantsika ny fromage Béga. Ny fromage Béga dia vokatra anisan'ny atota sy aparitaka ny vondrona mpanakora fa ny Chantecler no akoho izay no tena vokatra vokarin'zareo dia fa mitovy hatrany moa izany ny mpanakora foana no anisan'ny manatota ny reto entana ireto dia ndahoary isika iroso anaty fikarakarana vetrany ny chef fa inona avy ny akora ilaintsika na ireo fangarehetra ilaina anatanterana an'izay croustine de volaille izay izay no elafa atombokotsika raha fikarakarana alohan'ny fikarakarana nefany a dia tsara fantarina izany ny produit ho ampiasaina blanc de poulet Chantecler fromage Béga crème liquide champignon de Paris oignon ail beurre huile d'olive chapelure, farine, de sésame, de maïs kely isan-karazany izany. Eny ary iroso avy hatrany ao anatin'ny fikarakarana ary isika chef tonga dia avelako avy hatrany ianao a hiditra ao anatin'izay a inona no karakarantsika voalohany ao anatin'ilay izy ary no karakarantsika voalohany angambany a karakaraina le akoho aloha satria an'ilay saosy vetivety ihany dia tsara koa izy mafana izany any amin'ny farantsika manao an'ilay saosy fa le akoho mba mila préparation kely dahoazy. Ity akoho ity izay akoho ny Chantecler tsy dia mila fikarakarana be loatra firy intsony indrindrindrindra fa ny fanadiovana satria efa akoho voadio ary voakarakara izy ity chef afaka tonga dia miroso avy hatrany ao anatin'ny fanetehana azy izany ianao teto dia ny akoho blanc de poulet na ilay nofona akoho iny mihitsy indray no nisafidiana satria ny Chantecler dia manana vokatra maro ankoatra n'ilay poulet entier izay efa fampiasantsika to anaty fandaharana iny a dia manana n'ity nofona akoho ity fosiny ihany koa izy ireo a ho andreo izay hoe tsy mila afa-tsy izay ihany ko a dia mety tsara izany a izy ity efa voakarakara tsara ary efa voadio tsara ihany koa fa afaka tonga dia miroso avy hatrany ao anatin'ny fikarakarana ianao a rehefa mampiasa azy ihany na manjifa azy ity toy ny ao anatra no hikarakarantsika azy any ety atsika azy chef nanombo antsika anazy aloha izany a ho escalope antsika le blanc de poulet satria izany ny zavatra ho atao amin'izy ity horolena izy ity rehefa avy eo de ho escalopeko izy aloha de ho marinena kely de entre temps manao an'le duxelles na champignon de Paris miaraka amin'le zavatra ho atao anatiny zany de rehefa vita zay any de ho ampangotrahana kely izy aloha de rehefa avy mangotraka izy any de ampangatsiahana de ho zay vo roletsika amin'ny mpanena moa zany terma malaza azy eny ary ndahoatra iroso ao anatin'izay fanaovana ny escalope izay sika chef sady afaka atoronao ihany koa hoe toy ny ahoana ny fanaovana an'izay satria somary terme teknika ihany le hoe escalope na ilay akoho fa mba afaka zavazavainao ihany koa le escalope na moa izany fisahana le izy fisahana izany le akoho
vavao akoho ireto akoho an'ny Chanteclair ireto tsy ahina mihitsy ny ara-pahasalamana moa izany indrindra indrindra satria ny akoho ihany koa dia ara-pahasalamana tsara satria tsy misakafo afa-tsy soja sy katsaka zato isanjato ary akoho vita malagasy no ompiana teto Madagasikara ihany koa izy. Tsy fisahana ho didididina izany izy ity chef fa izany hoe tena fisahana fotsiny mihitsy fotsiny amin'izao izy aloha dia mety ho kapohako kely izy rehefa avy eo mba ho fisapisaka tsara dia ho maserena kely izy maserena kely izy a. Efa hitantsika an-tantsain'ny chef teo ihany koa raha ho episy rehetra ilaina ny karakarana sy anaovana an'izay maseration izay a rehefa avy eo fa izao aloha dia fisafisahana tsara aloha ilay akoho a. Mora masaka ihany koa izy ity chef a, ny akoho an'ny Chanteclair tena mora masaka ary tena matsiro ihany koa ny nofony, tsy dia tena mila fikarakarana be moa, tsy mila ela be ihany koa a eo amin'izay fikarakarana sy fandrahoana azy izay. Somary ho fisahantsika kely izy aloha kapokapohana mihitsy kapokapohana mihitsy eny ary cuisson anakiroa izany anaovantsika anazy a poché a dia avy eo mandeha amin'izay ny friture rehefa any amin'ny farany vita izay ny fanafisahana azy sel poivre herbe de provence kely tena mame tsiro azy ny herbe de provence iny sady tsara be mame fofona fofona tsara ohatra mélange ana herbe aromatika maromaro izy io misy thym misy romarin misy laurier sy ny tena tsara be soja angambany izy izay ireo aloha no ilaintsika anaovana ny maseration y masirantsika kely any dia asitsika saosy asitsika menaka kely tsy maninona sauce huitre moa izany eto no huile d'olive aloha izany eto no safidiny chef anaovana an'izay marinade ilay akoho izay afangaro tsara. Tsy mila elaela ve ty temps de pause elaela ve ty izy ty chef sa manao ahoana izay araka ilay voalazanao teo hoe malefaka ilay akohony Chanteclair dia mino fa tsy mila temps de pause elabe satria mivetivety izy dia mandray an'la marinady eny ary tongolo gasy tongolo gasy voatiso furetay voatoto moa izany dia avelantsika eo amin'izay izy aloha arany a enroulé azy amin'izay santsika izao io mbola ikarakara an'la zavatra le anankiray teo tsika la duxelle na champignon teo fa ty izany loha avelantsika kely ilona kely eo eny ary izany hoe mety hoe sakafo zareo frantsay ve ny tena mpihinana an'izy ity chef mpanao an'izy ity izany hoe spécialité française ve sa makaiza kokoa izay resaka spécialité izay reny zany hoe sy tsika te raha amiko manokana zao aloha a dia hitako hoe mariagena cuisine ilay izy satria ny le duxelle aloha izany européanna dia nefa ny resaka koa matetika any amin'ny faritry ny Etats-Unis ny any ireny manao resaka hoe nagetsa sy ny any ireny no tena manao ananaizy io dia hitako hoe zavatra mifatynampifadiana ilay izy eny ary e da ohatra dia ho avelantsika chef hitantara hoe tony ahoana sy tony ahoana no atao azahoana an'izay duxelle izay gendasa aloha izany a ny oignon raha terme technique izy de blanchissena izany hoe tsy andasina ilay may be fa somary transparent kokoa izany izy fa tsy tena ilay anina be ireny alatsakitsika ny champignon de paris alefatsika ny sel poivre kely mm-hmm.
Elaela fanamasahana izy ity sa eo amin'ny firifiry minitra eo ihany zany? Vetivety any. Ay. De alefantsika le persil. Zay izy izy no vita. Ay, vetivety any. Ohatrany anamantso zao misy manao an'izy iny mampiasa vin blanc. De misy tonga de amin'izao. De nefany a misy ny olona zany tsy de zatra hoe amin'ny resaka divay tsy de mbola zatra. De nataontsika amin'ny fomba tsotra izy zany amin'ny anaovantsika anazy androany. Hitra mitingana manaraka ndray zany sao sika? Mitingana manaraka zany zao a, hiprepare an'le hoe irolera anazy tsika. Ilay akoho io, zay tsika vao hitra anatin'le enroulage zany. Raha tsy manana an'ity papier film ity chef de inona no mety ho asolo an'izay rehefa manao anaty afaka rolena le izy a, de pikena amin'ny cure-dent le izy zany tsy voraka fotsiny na atao papier alu koa izy mety. Hitazomana azy tsy voraka zany tena antony izy ity. Any an-trano ary moa mety anona de mampiasa sachet le ronjato ireny mety any, manify ireny mety. Apetraka eo ambony eo fotsiny. Apetraka tsika eo ambony eo izy. Ay, de alaina atao anatiny izy ity a. Ataontsika atao anatiny le Tuxel. De ohatrany tsy voatenatsika mihitsy le BK. Alohana antsika raha ny BK anankiray. Eto tsika vao tena ampiasa an'ilay fromage zany. Anandra mampiasa sika aloha raha neto a. Ataontsika amin'ny kely sa le lehibe. Misy karazany anaky misy karazany efatra izy ireto. Misy an'iny tazomin'ny chef iny kely indrindra aminy a, dia misy an'ity ihany koa a, ito e. Dia mbola misy atotony iray ngezangeza moa zany raha marimarina kokoa ito ambany ito a, dia ilay ngeza indrindra izay milanja 70 sy 300 grama atao anatin'ity tsara fitoerana kely toy izao izy. Tena tsy ahahiana mihitsy na ny ara-pahasalamana zany a, na ny fomba fitondrana azy ihany koa. Rehefa mandeha miantsena ianao tsy atahorana mihitsy sao dia hopotika ilay izy. Ino zany zao ohatra fitiny chef ampiasaina aminy a, ataontsika ahoana ary izy iny chef? Foasantsika aloha itsirevana any ao anatiny a. Tonga dia handidiana? Tonga dia handiditsika izy satria tonga dia ampiasaintsika. De ilay izy iny tonga dia atao anatiny ao? Ataontsika atao anatiny ato ilay izy aloha. Ty fromage ity tena matsiro ary araky ny lazaina ombinyny hoe maro dia maro ny zavatra azo tanterahina sy atao amin'izy ity toy ity atoriny chef lova ty amin'ny kafe ty indray zao a, dia natao tao anatin'ilay akoho tao a niaraka tamin'ilay duxel ny champignon de paris a ilay fromage, dia toy izao ataon'izao hoe enrouleny a ao anatin'ity papier film ity. Zany hoe hopochentsika zany izy ity raha azoko tsara chef? Hopochentsika izy. Ny resaka tsika teo hoe spécialité mba hoe mba lazao aminay ihany koa chef, raha ho an'ny eto amin'ny afrika fe manokana ihona ny tena anisan'ny mampiavaka na hoe spécialité anareo? Ny tena spécialité anay moa zany a, resaka cuisine européenne zany ny tena ataonay, de resaka fruit de mer koa. De tsy ambaka an'izany resaka pizza sy ny anona satria miezaka koa zany zay no mihaino zavatra tadiavin'ny client hoe mba mitady zavatra ohatra zao zay, de miezaka zay manome fafapo. Ny anay moa zany ny apetrakay ny anona hoe misy ny zavatra ao anatin'ny carte fa misy koa nefa ny zavatra tadiavina client hoe mba afaka anaovana ohatra zao ve zay, de manatanteraka an'ilay izy foana zay ao anatin'ilay fotoana ilay ilavany anazy. Zay zao a mbola misy fotoana mbola iverinay ty amin'ny havre kafe ty, dia ampiasan'ireto vokatry ny chantecler sy ny fromage beka ireto amin'ny sakafo izay anisan'ny mety hoe mampiavaka an'zareo araka rehefa nylazainy chef teo fa eto amin'ity adrany ity aloha a, dia ity crostini de vola ity zany no atolon'zareo ao amintsika ny atokantrano any a manaraka ny fandaharana. Vita zany izy ity chef? Ty lohany zao ny anankiray a, fa mbola misy an'ilay anankiray ary tonga dia ho ataontsika daholo angamany, dia
tonga dia ho arefa anaty rano rehefa avy eo? Dia alefa antsika anaty rano fa ny rano efa manomboka mangotraka ihany koa. Andrasana mangotraka izany izy dia alefa ao anatin'izay rano izay eo ampiry minitra eo. 20 minuta eo. Eny ary, anao an'izay chef dia indro raha veriko vetivety aminao ihany ireo akora rehetra ny ilaina ny karakarana sy nanaovana an'ity crostini de volaille ity. Crostini de poulet, il est avéré au cours de l'échelle ilaine et caracaranizane. Poulet Chanteclair, fromage béga, crème liquide, champignons de Paris, oignons, ail, sésame, beurre, chapelure. Efa narotsaka isika ao anatin'ny rano ao ny akoho an, avelantsika aloha izany izy mandritra ny 20 minitra ao anatin'ny rano ao mangotrangotraka tsara ao azo izay fanamasahana izay fa iroso ao anaty fikarakarana manaraka andraisantsika izao dia ny sauce ampiarahantsika aminy. Anao an'ilay sauce tsika izany izao an, ilay sauce fromagère, mampiasa an'ilay fromage béga ihany. Dia ny ataontsika voalohany an, no ampangotrahantsika ny crème. Crème liquide. Crème liquide. Tsy siramamy. Mbola ilay fromage teo ihany izao no nampiasainay chef aloha eto izany satria betsabetsaka ihany izy ity an, 200 grama na vita nanaovana an'ilay nanasiana kely an'ilay akoho an, atao anatin'ilay akoho ilay crostini izay rehefa avy eo moa izy izay vao tena hivoaka an'izay crostini izay fa mbola pochetika kely ao anatin'ny rano mangotraka ao aloha izy an, dia ty indray izao an anaovanay sy chef an'izay sauce fromagère izay. Dia hotetehantsika ilay fromage aloha, hotetehantsika madinika. Ny tetehana anazy madinika moa izany an, amin'izay mba mora mitsonika kokoa izy rehefa ao anatin'ilay crème mafana. Ampy ve izy io chef sa mbola ho ampiantsika satria mbola manana maromaro antsika? Ampy, ataontsika mampy anazy aloha satria araka ny teninao teo misy karazany ilay izy dia nisafidy ny ngezangeza no ilay atonotono moa izany. Izay indrindra, izy io no misy an'ity ngeza be anankiray ity izay milanja 70 sy 300 grama dia manaraka izay ao misy an'ity nampiasainay chef ity an, 200 grama dia misy an'ity salatsalany atonotono ity ihany koa izay milanja 150 grama dia misy an'ilay kely indrindra ihany koa moa izany mazava ho azy an. Ito izy ity mety tsara ho any ankizy ity indrindrindra ataony gote mba hoenti mandeha mianatra. 5 grama no lanjana izy ity. Latsaka amin'ny fromage. Béga hatrany. Arorona. Arorona izy izany. Arorona mandrak tsonik'ilay fromage aloha. Efa manomboka mitsonika izao izy iny. Matsiro, tena matsiro izy ity miaraka amin'ilay crème liquide nampiarahana tamin'izy teo an, ny ampy an'ilay fromage béga. Ho asitsika poivre kely. Dia mamanisitsika amin'ny maitsomaitso izy. Tena maitsomaitso amin'izay no ampiasaintsika eto fa tsy ilay herbe intsony. Persila, ciboulette, tongolo maitso, oignon vert koa, dia coriandre, kotomila. Izay izany vita aloha ny saosy iny an. Eny ary raha pasifiko vetivety aminao indray ary ireo fangaro sy akora rehetra ny karakarana an'ity sauce fromagère izay nentin'ny chef lova taminao ity an, dia rehefa avy eo isika hiditra ao anatin'ny fanendasana an'ilay akoho amin'izay chef rehefa avy ao anaty rano avao izy. Hiditra amin'ny mpanaty isika rehefa avy eo. Eny ary nangatsiantsika izay izy chef dia ndao raha tonga dia hiditra ao anatin'ny dingana manaraka indray. Hiditra anatin'ny dingana manaraka isika izany hoe amin'ilay time malizy moa izany hoe crostini de volaille, dia hompanentsika ilay akoho. Hoasorontsika ao anatin'ilay fonosana. Fonosany ao aloha izy izany. Dia vita izay. Homanintsika ny atody. Avaka asitsika crème kely ilay fanomezany tsiro azy iny. Manome tsiro azy an, sady manampy anazy mba ho malefadefaka koa.
kelikely ny sira nataontsika taminy tsinona dia asiantsika sira ihany le atody atody poivre kely any lafarina no lafarina zany a no voalohany dia alefatsika ao anatin'le atody atody na vitan'izao anakiroa zao ilay akoho nampiasaintsika tao a lay 425 gramme izy teo 425 gramme zany hoe tsasakilao latsaka kely teo eo zany dia na vitan'izao mahampy olona roa kosa nga misy ti chefo mahampy olona roa izy nefa amin'ny vahoaka malagasy moa zany rehefa reo ihany na dia masaka maro ihany izy rehefa masaka maro zay mihitsy hoa amin'ity izy efa masaka io ihany koa tsinona dia tsy tena hoe ilaina masaka be tsony loatra fa ilay endriny sy ilay lokony tsisany tena tetiavina amin'izy io sa ilay tsiro somary mikarepitrepoka tsariny mihitsy tsara ireny paozan'ilay izy mampitehihinana sahady mbola nandrana an'izay moa sika sady entina ihany koa nareo mitsidika ny toerana ety amin'ny avoka ve satria toerana kalma mahafinaritra tsara ihany koa ety amin'ny avoka ve ty rehefa veonareo entina mitsidika an'izay rehefa vita ny fanamasahana fa avelantsika ao aloha zany izy io shef fa mba ho masamasaka avelantsika mahazo kolera sy masaka le chapelure siny anina zany dia avoaka antsika amin'izay izy rehefa veo hitra anatin'ny dresary zany tsika rehefa vita izy io ee hitra anatin'ny dresary tsika rehefa vita zao ry sentikely alohatsika dia mivelona vetrany a anao ny dresary rehefa veo dia hiditra amin'ny fanaovana dresary tsika zany zao izy ty a akoho anakiroa araka ny hitanao amin'ny sary ohatran'izao a ilay akoho atsasakilao mahery teo alatsaka kely moa zatra faro anakoko e ny akoho a nampiasaina tamin'ny tian'io ity vokatry ny chante clair atrany izy ty a tamin'ny tian'io ity dia nysafidy manokana mihitsy aloha izay nanaovana an'ilay hoe nofinakoho mihitsy no nampiasaina tonga dia nanaovana azy ity a akoatra ny ala tamin'n'ilay poulet entier izay fafampiasantsika tafandarana izay vokatry ny chante clair ihany koa zany rehetra izany dia entina hitanina aminao hoe marobe ny vokatry ny chante clair fa tsy ny akoho irery any fa zany hoe ny akoho foana fotsiny tena fototry ny sakafon'izy ireo a manao ny charcuterie izy ireo a manao ny akoho voatetika ihany koa manao ny akoho entiere manao ny akoho a nofinakoho toy ity nampiasaina tamin'n'ity anio ity daoara chef ho tetehina ve sa tao rohatra zany zao aloha ny ao anatiny hitatsika tsara ho hita tsara ho fantatra tsara ho hitany any an-tokantrano ihany koa satria misy zavatra ao anatin'izy ty ao anatin'izy io ilay duxelle de champignon de paris zay sa io le fromage mitsonika io izy iotsonika tsara mariana ihany koa satria dia nasinan'ilay fromage bega tao anatin'ity akoho a atsika crosini de vola ity a iny izy iny mitsonitsonika tsara hitatsika tamin'ny sary teo iny zao hitatsika zao tena mitsonitsonika tsara mihitsy ilay fromage bega fromage bega zay a tamin'n'ilay ronjato grama nampiasainay chef na vita sasa sy na vitan'izy ireny a natao tao anatiny a mitsonitsonika hitatsika any an-tokantrano ireny vita izay ny fikarakarana rehetra tamin'n'ity crosini de volay à la duxelle izy teo chef à la duxelle de champignon de paris duxelle de champignon de paris a sauce fromagère sauce fromagère ity a dia mbola eto resadresaka rehefa avy eo a namafy an'reto vokatra izay manana fandaharany reto koa antsika sady araka rehefa lazaika anao teo hoe tay mitsidika an'izany toerana loe avoka fe izay nampiatrahana anay sy nikarakara ny sakafo ihany koa tamin'ny ti an'io ity ianao a dia tsy ampiandrasina ela tsoro fa tonga le ndao ametrany ara anatrana izay eny ary rehefa tonga eto amin'ny fotoana izay anandramana ny sakafondray izay ty chef efa nahazazao toerana mafinaritra be izao hoe ty amin'n'ireo afrika te ty vady hoe ty avelontrany a no nampiasano nampiatrano anay tamin'ny ty anio ity a niaraka tamin'ny chante clair niaraka tamin'ny fromage bega ihany koa nikarakara ny sakafo a crosini de volay a auduxelle champignon de paris a ny aosage fromagère a no natolotry chef fanova tamintsika tamin'ny ty anio ity toy izao notary any tovolahy rehefa niala ny kashbosiny a dia anahitra anatin'izay fanandramanzay ary tsika chef raha mbola mihita any koa ny zavatra tia ny chef hotrindrina manokana na ao marina atao anatin'ity sakafo ity dia mefa chef ny fitenena masa fa ny amandrina
fanamariana moa zany tsy de tena hoe misy zavatra be ohatrany ahoana fa vita aloha zany sakafo de hitran'ny dégustation zay de isaorana manokana ianareo karakara ny karakara moa zany nanaiky nandray anay eto amin'ny le avra kafe nareo nandray anay palko zay nampiatrana anareo de irosan'ny dégustation tsika zany de manentina atranoko moa zany ny client sy ny mbola teo ary tsipikaty aminay etya mamory vato no misy anay ambanimbany keliny masera misy masera zay fambatia de ambanimbany kely de manasa anareo andavo anao karaha ny dégustation manaona fahinanao misy fanamariana kely fotsiny angambany manao an'le saosy tsy nampiasa sira tsony fa nefa ny amin'izany zao tena eny hoe atonona tsara ny siran'le fromage zany hoe zay tena mila malao sira be zany refa manao mampiasa n'le fromage ny le fromage be da andramo aloha ty fromage be gaty tena manasa anareo mihitsy a hoe tena andramo aloha de hitanareo ty na fa tsy ho disy fanantenana mitsirony izy ty mihitsy anareo a ny chef nampiasa azy teo zao manahoana fahitan'ny chef anyreto zokatra reto na ny akoho zany na ny fromage mora karakara an'izy aloha zany satria tsy de misy zavatra hoe mbola analataolany be dabe anao sy nyohatra zany de izy koa mora masaka satria zao raha jerevantsika izy zao a hita hoe malefaka tsara le texture an'le be de mifady tsara koa zany le zavatra nataotsika tao anatiny miaraka amin'le fromage tena tsara navitan'izao sakafo anondroa zao lay fromage roanjato grama nampiasan'ny chefteur nataoo karazany mihitsy izy a fanaoto anatin'ny akoho natao sauce teo adena ko toy izay ankoho lay akoho a atsasaky lao ratsaka kely teo a navita sakafo ho an'olo aroa fa araky lay lazay chefteur de mety ho an'ny mazaka maro izy ty sady mety tetika eny ko hoan'ny maromaro hoanaka satria ngeza nanaovan'ny chef azy afaka atao somary manifinify izy zany de madita eny asa miaraka amin'izay any koa zay eto sosoanay chef eto miaraka aminazy a ety amin'ilay avokate de natrano misy anay a isaorana be dibe anareo mikarakara chef a isaorana be dibe ankio anareo nandray a sendra misy tenkely afaka ampita ho an'ny mpizery ankio indrindrindrindra ho amin'ny ety amitoerana ety amin'ny avokate ety tenikely ampijery tongava mitsidika anay misokatra zay manomboka amin'nraiky ambyny folo ratoandro hatramin'ny amin'ny sivy alina eo fa rehefa tonga moa nareo de raisinay foana sakafo misy karazany be dabe ato aminay misy pizza ihany koa raha misy etaeta tianareo anina koa de afaka mirealise an'ny sakafo zay tianareo zay afaka mandray ny événement baptême communion eny ary mbola ivene ty amin'ny avokafe ty zahay a ho amin'ny fotoana manaraka ikarakara sakafo afa indray any koa izy ireo a amin'ny alalan'ireto vokatra ny chanteclaire sy ny bega ireto fa izay aloha ny mamerana ny fiarana tamin'ny tian'io ity a mametraka nyvelona andrapiafa ho amin'ny manaraka indray a mbola ito zay tsy chefeto amin'ny fanandramana ny tibay ao tsitrina kela de masy mangalatra sotro kely any ara manapiona daholo chantecler miakotsika vita malagasy nanolotra anao teo tsikonina fromage ray amle mazaty ito misy vaovao bega fromage vaovao andramo aloha e fromage bega la saveur e la nanolotra anao teo tsikonina